vidéo vaovao ity a, vidéo anankiray natokako a iresahako kely ny adolantsento tokoa. Nareo efa nanontany tena hoe inona ny mba zavatra nataontsika talohan'ny Facebook? Ny anahy moa zany tantaraiky satria za ankizy ny taona 90, dia ny adolantsentoko tany amin'ny taona 2011 latsaka, ataoko hoe 2009 tany zany ny jeune jeune. Dia zay tamin'izany nanao club SMS, dia nanao chat. Fa tsy any ny zavatra tiako resahana aminareo androany, fa niresaka tamin'ireto cousin sy cousine kely be dia be taona 2002, dia hoe zay nge hoa tamin'ny andronay efa nananana réseaux sociaux ihany. Fa moa raha ankizy nisy an'izany atao hoe Skyrock zany tao alohan'ny Facebook, dia za nanana blog tato amin'ny Skyrock. Ke Skyrock dia ohatran'ny karazana réseaux sociaux fa blog le izy, afaka manisy sarinao ianao, afaka mitantara ny zavatra rehetra tianao anao. Tsy haiko raha mbola amin'izao hoe mety mbola misy ankizy mampiasa an'izany Skyrock, ohatran'ny tsisy tsony, fa le site mbola misy tsara ao, ka andeha tsika hiaraka hijerijery kely an'izany site zany a. Voalohany indrindra aloha, ohatran'izao ny fahitana, ohatr'izao zany ny page d'accueil an'le Skyrock a. Ouvre, connecte-toi, tsika tsy connecté fa hijerijery kely ny zavatra nataonay tamin'izany a. Tamin'iza nanokatra an'ity compte-ko Skyrock ty, 16 taona tamin'izay, nanana surnom a tamin'izay a, tsy surnom fa nanana pseudonyme, Nantsoza. Nantsoza io fa tsy Nantsoza zay fa nafiteny io. Ny mot d'ordre zany tamin'iza sergent hoe "croquer la vie à pleines dents". Ah, ty zao postako tamin'ny 20 octobre 2009 andre kaiky, sady zéro j'aime, zéro message, zéro partage, tsisy lina fiainako mihitsy. "L'amitié virtuelle n'a pas de distance ni de frontière", sary nalaiko tato amin'ny Google ihany. Dia ito zao tamin'ny publication tamin'ny 30 mars 2019, 2009, 10 taona lasa. Misy commentaire anankiray: "Miki Onso, ouais, il est mignon, mais ces trucs, ça grandit." Andriamanitra, le fomba fanoratra no mba nisy commentaire kely anankiray andre o karetsy zany. Ny photo de profil antsainy tamin'izany 16 ans pitsana tamin'ny 4 mai 2009 zany, robe kely mafatifaty. Donc mba hijery commentaire tsika zany a eo. Ouais, Melky 261. Melky! Ah, za efa nahita tena Melky, Melky mpihira. Coucou Melky! Nandefa commentaire tampoka. "Coucou, faly mahafantatra, dia mazotoa amin'ny zavatra atao rehetra fa tsara e. Bis! Oh! 30 taona ty aoriana vao hitako aky le message nareo. Bertolonis tamin'ny 2009: "T'es trop mignonne." Mazava ho azy, tsy maintsy zay foana. Zanatany 974: "Tsara mihitsy, adorable. Juste de passage, je suis trop ouf de ta robe, c'est trop joli." Ah, je suis trop ouf de ta teny zao bien. "Je suis trop ouf de ta robe, putain hein. Purée, t'es belle aky, tena tsara be le saranji." Tamin'ny 30 octobre 2009, resaka grand amour: "Rien ne vaut le grand amour sauf regarder Bob L'échangeur." Andriamanitra ry tiana eno tsara. "Rien ne vaut le grand amour sauf regarder Bob l'éponge le soir vers 17h en mangeant des nouilles et voir les gens qui courent dans quand." Maninona? "Rien ne vaut le grand amour sauf regarder Bob l'éponge le soir vers 17h en mangeant." Kosa aloha le téléphone, les mangeant. "En mangeant des nouilles et voir les gens qui courent quand il pleut." Lol. Kinary mba tao an-tsaiko tamin'izany. "Et voir les gens quand il pleut." Oh, tamin'ny 2 novembre 2009: "Rien de plus mignon que de voir un bébé pleurer. Ça me fait chier, non, je déconne. C'est mignon." Je vous laisse juste voir les photos, non? Ah, nareo ty sary ty. Jerena kely reto misy commentaire. Tiens, encore, c'est encore toi? Salut! Si belle! Ah, va bien. Ny 2009 zany a, seconde. Ouais, carnaval 2009. Coucou Félix. Tato anaty vidéo ako ndrefa mifoana tsy isy droit d'auteur, droit d'auteur. Za pom pom girl. Reto namako tamin'iza seconde. Misy commentaire anankiray. Mirôzirôzy a, milaika. Io sary io zany manao carnaval zay. Dia midimodiny eraky mamaza satria za tao amin'ny la source nianatra tamin'ny mbola kely. Mba manao défilé de carnaval zany e. Manaraka indray. Zao mba talentan'ny site e. Andre. Tsisy oatra. Tamin'izany mbola nively bateria tamin'ny androny. Amin'io daroraka be ohatran'ireny ireny ny paozy. Io vao mba nisy j'adore anankiray hatramin'izay nahitako publication. Que se cache? Ah, que Andriamanitra. Le teny bazary ne. Que ça cache derrière? Les andremo. Que ça cache derrière les petites princesses, ça répond aux questions des mecs. Menatra ny tegna, marina mafy kiry. Ah, ty cousinanay ny mpitandramasina zareo zao, ka izy de passage nandalo taty nianatra nanao an'ity mba hoe réseaux sociaux. Cousine, petite sœur et délire à Madagascar 2009. Zany foana kalafena fa de mamoakamoaka dossier ato zany a. Hoe zay ve? Wow, zay tsy mbola be publication mihitsy a. Ty zao ny profil ratsika, tonga de jery an'ity profil ty. Andriamanitra foana. Sli Séance sous le nom de Nanza, parti pour avoir plein d'amis. Moi, c'est Tsmaka L, tena M, fa manana S. Ok. En fait, moi, j'ai 16, 43 fans. Que la star. 43 ny olona fan. Ity plan anankiray ty efa vita tanteraka mihitsy le tetsy ambony seza teo, fa nisy zavatra anankiray atao fanaovana montage zao vao hitako a. Fa inona re ty tato anaty description ty? Mila misasy izaho maray, misy zaho maray miarivo indray, de toizay de toizay dodo zaza. Oui, ça c'est moi, de asio hoe efa tsara nanomboka tamin'izaho 16 ans a no kontrana. Misy zavatra anankiray koa, zavatra kely tsika raha mijery profil ty zao a: 31 ans, 30 ans, 27 ans, 31 ans, 35 ans, 32 ans, oh, 27 ans. Zany hoe raha atao amin'ny Skyrock nareo ka zao nareo vao sambany vao mahafantatra zany site zany a, mahafantatra zany réseaux sociaux Skyrock zany, tsy ahita ankizy 16 ans tsony, fa de tena farany tsara fa zany atao ataoko hoe vany amin'ny 25 ans zany ny ankizy farany hoe zandriny indrindra hitanareo ato amin'ity Skyrock ty. Zay reto ny masaka azo natolotra atao anatin'ity vidéo ny mitantara kely ny zavatra niainako tamin'izany andohan'ny sentiko zany a, sy ny dirako voalohany teo amin'ny sehatry ny réseaux sociaux, zay tena tsy nampoiziko mihitsy taty aoriana hoe ay ve fiainana be ohatr'izao le izy aty aoriana. Fa tamin'izany raha ohatra mbola tsy nahatsiaro mijery notification zany koa, fa de mahafinaritra fotsiny le poste zavatra. Misy fanontaniana kely anankiray hovaliako fotsiny a, fanontaniana ankizy année 2000 namako zay a, tanontany anahy izy hoe tamin'inona zay ny connecte, satria raha am'izao afaka miconnecte amin'ny smartphone ianao, anay zao tamin'izao mbola tena SMS tamina finday tsotra miaraka tamin'ny touche, le didinareo le manenoneno be amin'ny alina. Am'izao zao c'est bien, tena mandeha tsarotra mihitsy no fisian'le smartphone taty aoriana ny Facebook. Fa taloha zay no manao Facebook a, de tsy maintsy miditra cyber, de mazava ho azy tamin'ny andronay rehefa connecte ianao amin'ny Skyrock, de tsy maintsy mankany amin'ny cyber manambom-bola ianao a, de maka tsy haiko ohatra hoe amin'ny 30 minutes eo, zavatra tsisy dikany nefa atao. Antony tena mampatonga ny contenu ako nahantra kely tamin'izany tato anatin'ny blog. Izay ny fikasika an'ity vidéo ty, fa de mametraka mandra-pena mandra-pitafantsika rehetrarehetra. Nanomboka ny teny mora, satria raha mba fantatrareo fa tsy fa tao amin'ny fotoana farany anaovako montage, eto ampanaovana montage io zao a, very tanteraka ray manontolo ny données-ko, de lasa tsy maintsy namerina kely an'ity partie fanaovam-beloma teny rehefa alina be ny andro, de tsy mahazo mivazabaza be intsony a. Zay fa de mandra-piona mandra-pitafo ho antsika rehetrarehetra indray, tena koa amanaraka anaty vidéo vaovao. Bisous, bye bye.